Na dia efa nivoaka ny taona 2024 aza ny didim-panjakana mametraka ny Agence de recouvrement des avoirs illicites na ny ARAI eto Madagasikara hatramin'izao dia tsy manana talenta jeneraly io rafitra io. Ny komite mitandro ny fahitsiana dia miantso ny filoham-pirenena hanatanteraka aingana ny fanendrena ny talenta jeneraly ny ARAI Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Takin'ny komite mitandro ny fahitsiana na ny CSC ny anendreny ny fanjakana aingana ny talenta jeneraly ny Agence de recouvrement des avoirs illicites na ny ARAI. 12,000 ariary no fampidiraketra miantona no tsy mbola iasany io agence io izay napetraka tamin'ny 2024 ary nosoritany filohan'ny CSC fa anisan'ny fepetra takian'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny fametrahana ny Agence de recouvrement des avoirs illicites. Araka ny fantatrisika moa ny filoham-pirenena no misafidy amin'ny anarana anankitelo izay natolotra taminy an'izay mety ho DGN'ny ARAI. Dia araka ny fantatrisika nefa raha ohatra isika nahazo an'ilay lisitra tamin'ny volana desambra dia mety nanao interview izy na tsy fantatro fa ny misy an'ilay cyclone anankiroa teto Madagasikara dia somary mety tsy priorité zany ho anazy lay nanendra an'lay DGN'ny ARAI fa manateny zay fa tsy ho ela dia hipetraka izy io satria anisan'ny condition an'ny FMI ny fametrahana ny DGN'ny ARAI satria ino ny profo mivaingana fa tena opérationnel amin'izay lay agence de recouvrement efa nasiana itao anatin'ny loi de finance 2022 budget izy io fa tsy misy olona mampiasa an'ilay budget ary anisan'ny critère ny GAFI zany ireo les coopérations internationales mikasika ny famotsiam-bola hoe tsisy dikany aminay io itsy volanareo io na io décret anareo io fa tsy maintsy tena mitsangana tena opérationnel ilay izy dia pour le faire tena tsy maintsy misy talenta jeneraly ny ARAI. Ankoatr'izay dia takian'ny CSC ihany koa ny hamaranana tanteraka ny fametrahan'ireo rafitra iadiana amin'ny kolikoly anisan'izany ny paka ary ny lalàna mifehy ny famotsiam-bola eto amintsika. Ao taperina amin'izay zany ny fametrahana ny rafitra entina iadiana amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Tsy vitan'ny rafitra moa zany ao ny agence de recouvrement fa ao koa ny pôle anticorruption fa ireo lalàna farany izay tsy maintsy ovaina ny lalàna mikasika ny famotsiam-bola mantsy tsy maintsy avozina kely mba hanaraka ny fepetra iraisam-pirenena mikasika ny flux financier eran-tany. Dia rehefa vita izay dia hitodika amin'izay tsika amin'ny internalisation de la lutte contre la corruption. Zahay vondrona miady amin'ny kolikoly mantsy dia aty ivelan'ny administration, aty ivelan'ny gouvernement ary ny tena asan'ireo vondron'ireo dia ny manenjika, ny manadiady, ny mikaroka, ny manenjika ary manasazy ny an'ireo izay manao kolikoly. Fa fantatray fa vitsy dia vitsy amin'ireo mpanao kolikoly ny tena tratran'io système anticorruption io fa tsy maintsy ny fanjakana tsaratantana sy ny fifampitondrana no entina anenana ireo hirika izay mety hidiran'ny kolikoly ireny, c'est-à-dire ny risque de corruption zany dia tena mila hidina eny anivon'ny ministera tsirairay any amin'ny collectivité territoriale décentralisée rehetrarehetra anatsarana ny service public fa zay zany no tena ady amin'ny kolikoly tena mafonja fa tsy zahay ny tompony fa mazava ho azy fa ny fitondrana, ny gouvernement, ny CTD, ny parlement. Androany no nanolotra ny tatitry ny asa vitany tamin'ny taona 2024 ny komite mitandro ny fahitsiana na ny CSC.